Record FM manolotra anao mandritra ity herinandro ity. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Lay nazoto. No hanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa miharo fy. Andro fahaefatra. Zay akia ny tantaran'iny Hervé iny a! Dia iny izy tonga taty amintsika iny. Ndry, nampalahelo kely indray izy. Dia izy ve izany ry taty mety mbola hiverina aty hamangivangy an'izany rahalahiny izany? Ndry! Ary ndry nge liana be aminy e! Tandremo ihany izany fa sao saro-piaro an'i. Echec aty koa! Dia dia ahoana ny tohiny? Ny momba an'izany rahalahiny izany moa izany e? Humm. Avy any ambanivohitra ohatra azy ihany io rahalahiny io no niakatra taty. Tojo namana ratsy izy e! Ary tena nampilentika azy any amin'ny fara lalina ohatran'io. Fa ny tena loza an! Hoe ahoana ry taty? Nisy tovovavy izay, Fitia no anarany. 22 taona mitovy amin-dry izao mihitsy izy amin'izao. Niharan'ny herisetran-dry zareo izy io. Avotra ihany anefa ny lekala kely ka tsy nanaiky fa namaly faty an'ilay Herman. Indray kosa aloha izany fandehan'ny tantara izany. Tena hoe mampivarahontsana no sady mahaontsa. Hay ve nisy raharaha be ohatr'izany e? Hum, tena henjana an! Dia hono hoa? Aiza izao io tovovavy io amin'izao? I Fitia moa? Izay rehetra izay ilay zavatra tiako horesahana amin-dry. Indrindra fa ny nahazo an'ilay atao hoe Fitia. Izy izao an, any amin'ny toeram-pitsaboana olona marary saina any amin'izao fotoana izao, noho ny zavatra noraisiny diso tafahoatra. Tena tahatara izany ka tahatara marina. Ka izany mihitsy no itenenako ndry sy mahasarotiny ahy amin-dry. Dia ahoana ry inspektera? Mhm. Efa ça va tsara aloha ve ianao ty e? Efa ça va tsara matoa maka aty ka. Ary sao tokony mbola tsy hiasa ary? Na ohatra hoe mba maka aina kely aloha. Nga vitan'izany izy ity? Tsy vitan'ny fipetrapetrahana sy ny hoe fakana aina anie ity raharaha manga be antsika ity e! Hum. Ka na izany aza mba mila tsinjovina ihany ange ny aina e! Shii! Fa avelao aloha izany ho any e! Ary ahoana indray izany vaovao misokosoko any ho any hoe misy olona miodiody sy manao latsak'ala mangingina any amin'ilay tranon-dry Setra sy ry Herman? Araka ny tsikaritr'ireo manodidina eny amin'ny faritra eny. Dia izay indray aloha izany izao no tena tsy haiko a! Sa ekipa vaovao mety miketrika zava-baovao? Dia tsy azoko intsony ko! Tena mila amboarintsika kely ny amin'izany fa mety efa misy fikonokononana ao izany a! Tsy hay izay mbola hiseho amin'ny ho avy. Angaha tsy henjana izy ity e? Fa amin'ny raharaha ohatran'izao an, dia mila malina tsara fa tsy hay intsony mantsy izay fahavalo sy tena namana. Any fa na ny amintsika ato aza izany, indrindra indrindra na eny amin'ny rehetra eny. Humm. Izay aloha dia tena marina Inspektera. Zany ve ho ferana ry Madame Inspektera? Iza no mahita raha eo ambany masonao eo ihany le ratsy fa tsy hainao? Ary aleo ety alavidavitra ety aloha no ametrahako ny fiarako vao misafo ao aho. Dia andraso asiana maso kely avy aty amin'izay hoe. Humm. Mbola tsisy n'inon'inona aloha hatreto ka. Mangingina koa ny alina a. Ary aleo amin'izay mivoaka sady makamaka rivotra kely mialohan'ny zavatra mety hiseho eto. Tena misy olona minia miditra tokoa ato fa tsy honohono a. Ary andraso fa hahita kely io androany. Arahana moramora aloha dia mailo ihany ndry sao misy namany hafa mitapifipify any ho any e. Izay fa eto aho. Otra. Ary toa mpisavasava zavatra izy izany e. Andraso hanaovako azy. Hey! Aza mihetsika mahery intsony ianao na mitetika hanao fihetsika hafahafa. Mitodia aty dia ataovy ambony ny tanana. Dia manatona amin'izay aty afatotry ity tanana e. Moramora moramora fa sao hahita ny tsy fahita eo a. Tsy matahotra anao ny aty na dia vehivavy aza. Hay! Tena mipitika ny basiko e. Hay kosa! Izany koa raha tatazo ny daka mihodina dia arahana totohondry misesisesy ohatran'izao e! Ohatray! Ary tena mahay miala be ity a! Ay! Ay ity! Kay! Fanina! Tena mafy be ity! Tena voakehany amin'ny sandry ny tendako! Kenda! Ary aloha kakeriko mafy io tanana io sady tsipahako mafy any amin'ny maha lehilahy azy any ity. Izay fa nitsikasona kosa e! Eny fa tafatsangana tampoka indray. Ah! Ito ilay basiko mipitika teo fa aleo alaiko haingana. Eh! Ho aiza iny e? Mijanona hoa a! Tena aleo hotifirina rangaha. Tena tsy voako. Dia ahoana akia? Miala tsiny akia fa nanaitra an-dry tamin'ny torimason-dry aho. Ndry ihany mantsy e. Ka za koa angaha natory e. Zany? Vao avy nandamindamina sy nametrapetraka ny momba ny fianarako koa aho mantsy. Sady niandriandry anao ihany. Tsy ho lazaiko an-dry kosa aloha izay niainako tany e. Fa za fotsiny angamba raha. Ary inona hoa ty mahalasa saina vetivety eo e? Le asa akia. Tsy maintsy mandamina izay tsy milamina fa izay no andraikitry ny tena. Mahereza hatrany re fa mivavaka ho anao aho a. Misaotra akia. Ary io akia tsy hajanoko raha tsy hitako hatramin'ny farany a. Eny fa na dia hanaraka hatramin'ny aiko mihitsy aza. Aiza kosa. Tsy maintsy. Marina izany fa saingy mitandrema ihany ka. Eny e. Aleo aloha za hatory amin'izay fa tena reraka aho izany ka. Ary nga tsy sakafo e? Sa efa nihinana? Tche! Tena efa adinoko daholo izany rehetra rehetra izany e. Efa jenjin'ny harerahana koa dia izay no alehany akia. Hum! Fa na za koa aza angaha moa mbola nihinana fa hoe hiandry anao ko. Maninona? Fa ndry ity ve ahoana e? Ndry io aza dia miasa saina sy mampijaly tena noho ny amiko. Tsy azo ampahafantarina sy ilazana zavatra ity fa aleo sy vanona ihany izay ho lazaina aminy ka. Mba henjana ihany ny lalam-piainan'ny zanak'olombelona. Samy manana ny azy tokoa. Misy ny tsara dia misy ny ratsy. Misy koa ny manao fanenina mihitsy fa tsy misy an'izany hoe izay efa natao ohatr'izao. Ny andro taty izao dia raha tsy miditra maraina be dia mirava alim-be ny sasatra. Humm! Ary aleo handeha malakilaky ihany fa sao ho tara eo. Laozako mirediredy zava-kafa eto fotsiny. Ary aleo aloha hamely kafe sy mofo vao mafana eto mialohan'ny hankanesana any am-piasana na dia tena somary valaka ihany aza fa tsy. Tena miparitaka ny kahiako marina. Fa ahoana koa nareo tony ry kala? Ohatray! Fa toa sipa manja kely ity. Bodaboda dongadonga kely. Humm! Ary mbola mpianatra ry kala izany raha izao fahitako azy izao a! Tena azafady ramose fa ohatran'ny samy variana tsika dia ny lalana indray no mihomehy sy mijery antsika. Tena ohatran'ny kolona kely izany le asa. Hein. Tsy ratsy ah. Euh, sao dia ampiako aloha ndry angorona ny cahier ndry e. Ah, ok izao fa efa voaoriko re ireto ah. Dia lozako aloha ianao fa sao tara eto aho. Dia miala tsiny koa tamin'ilay teo e. Mazotoa an! Eh, andraso vetivety aloha e. Tsy lety, lasa ihany kala. Inona koa ary zao? Aleo aloha araha-maso avy ato aoriana ihany zato fandehany na dia lasa lavitra aza izy e. Tsay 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 tsay. Zany fidoladolan'ny sipan'i Arivo marina. Sady vokatra mihitsy zareo tato ato zay a! Humm! Mamma mia! Saba ô! Ie! Izy mihitsy! Miverina ho ahy ilay vovon-tsavony nanamarika indrindra ny tiany rehetra hatramin'izay! Saba! Ankarana Drinks! Malagasy aho, tsara kalitao! Orange, eo anilanao. Nanolotra ho anao teo ny tantara eto amin'ny Record FM. Fangalam-piery roa sosona. Tantara nosoratan'i Njaka R na Ainar. Nofy. Tsiaro. Arliva. Mponina. Ilay nazoto. No nanome aina ny tantara. Nandray feo sy nanatontosa ny Arfi. Mbola hitohy.